Eo afaka va ianao? Eo afaka va ianao? Fandarany iarana fiangonana RHEFI Androndrakely. Eny ary tompoko faly manolotra ny arahaba ho anareo rehetra mpanaraka ny fandarana ny tenako amty andro anio ity. Mirary anareo hatrany hatrany ao mba ho isan'ireo olona anehoan'Andriamanitra famindrapo ianareo ao anatin'ny fotoana anambarako an'izao afatra izao. Ataovy zava-dehibe mihitsy aminao ny mahazo ny famindrapon'Andriamanitra. Toy ny fanako azy dia anokana fotoana anaovana vavaka isika. Ivavaka ao mba hiasa ny herin'Andriamanitra manasitrana. Ivavaka ao mba hiasa ny herin'Andriamanitra mamaolana. Ary ivavaka ihany koa ao mba hiasa ny herin'Andriamanitra mitondra fahasoavana be ho anareo mpanaraka ny fandarana. Ka dia aondreny lohanao andao hivavaka isika tompoko. Ry Andriamanitra rainay malala, rainay masina, rainay izay ny an-danitra. Misaotranao zahay fa lehibe, tena lehibe ny famindraponao. Ka afaka manaraka indray anty fandarana ity zahay. Ny mpanomponao afaka hitondra ny afatra ao Andriamanitra ho an'ny olona rehetra. Afatra zay inoko fa hitondra fanasitranana, hitondra vahaolana, hitondra fitahina ho an'ny tsiraray avy. Ry Andriamanitra tsara indrindro amin'ny anaran'i Jesosy, ny fanahinao masina ne hiasa eo am-panomponao, hiasa eo aminay tsiraray avy isam-batan'olona. Omenanao Andriamanitra tsy to ny dera, ny aja ary ny voninahitra. Sotra ray malala amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Eny ary tompoko, amaky baiboly isika am'izao fotoana zao, ka dia sokafy ny baiboly ao amin'ny Petera voalohany toko faefatra ka ny 1:12 sy 13 no vakitsika. Toy zao ny voasoratra. Ry malala, aza gaga noho ny fizahan-toetra mahamay zay mahazo anareo ho fitsapan-toetra. Ary aza atao zavatra mahagaga manjo anareo zany, faraky ny ombonanareo fijaliana amin'ny Kristy, de mifaly mba hiravoravonareo indrindra amin'ny fisehoany voninany ihany koa. Averiko fakina le teny, raiso tsara. Ry malala, aza gaga no fizahan-toetra mahamay izay mahazo anareo fitsapan-toetra. Ary aza atao zavatra mahagaga manjo anareo izany, faraky ny ombonanareo fijaliana amin'ny Kristy, de mifaly mba hiravoravonareo indrindra amin'ny fisehoan'ny voninany koa. Amen. Resaka aminareo mikasiany amin'ny fizahan-toetra aho anio. Fa mialohan'izany anefa dia ametraka fanontaniana aminareo ny tenako. Hoy aho hoe, efa nandray an'i Jesosy ve ianao? Efa manana azy monina sy mitoetra ao anatinao ve ianao? Efa nibebanao sy efa nielanao avokoa ve reo fahotana, reo toetra ratsy, reo fiainan-dratsy zay niainanao hatram'izay ka hatramin'ity androany ity? Efa natsapa fa nahazo famelan-keloka tamin'Andriamanitra ve ianao tam'izany fifonana sy fibebanao izany tompoko? Efa vita fihavanana amin'Andriamanitra ihany koa ve ianao? Zay le fantahina manaraka. Zao mantsy, raha tena araky ireo tokoa ny mombanao, hoe efa nandray an'i Jesosy ianao ary manana an'i Jesosy ho tomponao, ho mpamonjy anao velona ato anatinao, ary efa nialanao ny fahotana zay niainanao hatram'izay, ary efa mananantoka ianao fa voavela eloka, vita fihavanana amin'Andriamanitra, de zao azo antoka tompoko fa voavonjy ny fanahinao. Azo antoka ho eo fa voavonjy ny fanahinao. Miandry ny olona ho am'izany mihitsy ho Andriamanitra io, mba ahafan'Andriamanitra mamonjy ny fanan'ny olona, mba tsy very izy rahatr'izay fa hanana fiainana mandrak'izay miaraka amin'i Jesosy, miaraka amin'Andriamanitra ao an-danitra.
de zao ihany ko raha ohatra ka arako reo nambarako reo tokoa ny fiainanao hoe efa nandray an' Jesosy, efa niala tamin'ireo fahotana, efa mananantoko anao fa vita fihavanana amin'Andriamanitra, efa voavela eloka, dia ositraniny ianao raha marary, satria tena ao anatin'ny programan'Andriamanitra mihitsy ny manasitrana zanak'olombelona rehetra zay tonga ao am'ilay tian'Andriamanitra tongavana dia ny fananana Jesosy, ho afahany am'ireo olana zay nampahory anao ihany ko ianao. Azo antoka zany ry havanao, miteny zany mantsy aho satria efa niteny teny toy zao Jesosy Kristy ao amin'ny Matthieu 7:2 hoe mankanesa ty amiko ianareo rehetra zay miasa fatratra sy mavesatretana fa izao no anomenareo fitsarana. Ohatra, rehefa tena nandray Jesosy ianao, rehefa tena niala tamin'ny fahotana ianao, rehefa tena hoe vita fihavanana marina tamin'Andriamanitra ianao, voavela eloka, dia ataony mety ny ataonao, zay le vahaolana, ataony mahomby am'izay zavatra ataonao ianao, zay le fitahina be. Manamarina izany zao tantarako aminareo zao, satria an'Andriamanitra ny zanak'Israely olony dia nesoron'Andriamanitra tao Egypta ry zareo, nesoron'Andriamanitra mba tsy ho andevozina tao Egypta intsony ry zareo. Andriamanitra mihitsy no nanafaka ny zanak'Israely tamin'izany fotoana zany, avy eo nentin'Andriamanitra ho any am'ilay tany be fitahina sy be fahasoavana mba atonga azy ireo, atonga zanak'Israely anana ny ampy mandritry ny androm-piainany rehetra, ary tsy izy ihany fa dia programan'Andriamanitra de hoe hatramin'ny taranany mandimby. Tena hoe mitondra ny olony ho am'izay tsara hatrany hatrany ny tompoandriamanitra. Ny bokyny Exodosy 7 moa no manambara izany. Ka hoy aho hoe raha nisan'ireo olona efa nandray an' Jesosy tokoa ianao zay mahita sy mandre am'izao ora izao, efa nialanao ny fahotana sy ny toetra ratsy sy ny fomba ratsy rehetra nasatra anao hatramin'izay, ary efa sura ny tenanao ianao fa efa vita fihavanana amin'Andriamanitra, efa voavela eloka, dia azon'Andriamanitra atao eo aminao reo fahasoavana zay efa nambarako teo aloha reo, toy ny famonjena ny fanahinao, fanasitranana ny tenanao zay marary, famahananao ho afaka amin'ny olana, ary fitahina ny fiainanao mandritry ny fahavelomanao eto ambony ty tany ety. Azon'Andriamanitra atao eo aminao ihany ko zay efa nataony tamin'ny zanak'Israely. Tena zato isan-jato azon'Andriamanitra atao aminao zany. Fanampin'izany teny aminareo aho fa tsy mba mivadika amin'ny teny efa naloka ny vavany zany ny tompoandriamanitra na firy-taona aty aoriana aza. Hoy ny baiboly, no mierito 7:20, hoy ny baiboly, Andriamanitra tsy mba olona ka andainga na zanak'olombelona ka anenina, mo efa nilaza va izy ka tsy efainy, na efa niteny va izy ka tsy hotoviny. Manamarina izany any koa ny tenin'ny anjely Gabriela, lioka 2:7, fa tsy izy tsy ho tanteraka, hoy izy ny teny rehetra ataon'Andriamanitra. Ny tiako ambara am'izany de izao, mahazo matoky ianareo zay mahita sy mandre am'izao fotoana zao fa afaka hitondranao ho am'izany fahasoavana lehibe izany ny tompoandriamanitra, raha ohatra ka tena an'Andriamanitra ianao, raha ohatra ka tena azo marina tokoa ianao. Fa izao anefa mialohan'ilay fahasoavana be omen'Andriamanitra ny olona dia tsy maintsy misy fitsapahatoetra. Ho resako aminareo am'izay zany mikasika ny amin'ny fizahan-toetra na ny fitsapahatoetra. Io matetika no isin'ny olana eo amin'ny olon'Andriamanitra maro. Tena hoe isin'ny olana eo amin'ny olon'Andriamanitra maro. Satria lay fitsapahatoetra na lay fizahan-toetra ataon'Andriamanitra ho an'ny olona zay manompo azy dia
tsy fantatra mihitsy hoe afirina, firy andro, firy volana, firy taona, tsy fantatra mihitsy. Andriamanitra ihany no malala ny fempotoana anehoany zany fizahan-toetra na fitsapahan-toetra ho an'ny olona zay manompo azy zany. Eo ihany koa matetika no isin'ny olana eo amin'ny olon'Andriamanitra maro. Misy amin'ny olana mantsy, misy amin'ny olona mantsy safady de zao tsy manana faharetana miandry ny fatatiaran'ny teny fikasan'Andriamanitra, tsy manana faharetana izy. Matetika ny mamaky ny olona de zao rehefa nahazo afatra tsara avy amin'Andriamanitra izy tamin'ny alalan'ny famakina baiboly na tamin'ny alalan'ny toroteny noranesiny avy tamina mpanompon'Andriamanitra, de maiky izy hoe androany de androany any, anydeno ihany dia ho tantaran'Andriamanitra amiko zany, mba hoe am'ty herinandro ity na am'ty volana ity na atoato dia ho amarin'Andriamanitra izany. Kanefa tiako ny mampafantatra atsika fa Andriamanitra arak'ilay nambara ty ary aloha de tsy maintsy mizaha-toetra ny olona izy, tsy maintsy mitsapa-toetra ny olona izy. De zay mahatonga miteny hoe eo le petran'le olana, satria tsy manana faharetana miandry ny fitondran'Andriamanitra ny maro amin'ny olona. Kanefa ahoana ho ny baiboly? Andao vakitsika ny Hebreo 10:9 hoe toy zao voasoratra, Hebreo 10:9 mba hahazahoanareo zay lazainy teny fikasana rehefa vitanareo sitrapon'Andriamanitra. Zany hoe aorinan'ny fahatsapanao fa efa tena en règle tsara eo anatrehan'Andriamanitra ianao, aorinan'ny fahatsapanao hoy eo fa tena en règle tsara eo anatrehan'Andriamanitra ianao, dia mila manana faharetana am'izay miandry ny fahatatiarany teny fikasan'Andriamanitra. Andao verina vakina le voasoratra fa tokony hanana faharetana ianareo mba hazahoanareo zay lazainy teny fikasana rehefa vitanareo ny sitrapon'Andriamanitra. Ry havano, ry mpiainy malalo, tsy maintsy misy ny fizahan-toetra na ny fitsapahan-toetra ho an'ny olon'Andriamanitra rehetra na iza na iza, ary nataon'Andriamanitra izany mba amataran'Andriamanitra hoe atraiza ny fahavononanao ny anompo an'Andriamanitra, atraiza ny fahavononanao ny anompo an'Andriamanitra. Filan-javatra fotsiny ihany ve zao ianao manompo an'Andriamanitra zao, sa tena fanompoana an'Andriamanitra amin'ny fonao rehetra? Nataon'Andriamanitra ihany koa ny fitsapahan-toetra amantarany anao hoe atraiza ny fononao sy ny fatikinao an'Andriamanitra raha ohatra ka mandalo ady na olana na zavatra sarotra ianao am'izao fahavelomanao eto ambony ty tany ity zao. Ho amin'ny tanjona avokoa zany no nanaovan'Andriamanitra andreny fizahan-toetra na fitsapahan-toetra eo amin'ny fiainatsika manompo an'Andriamanitra ireny. Ohatra efa nisy ao anaty baiboly zao lazaiko zao, tamin'ny andro zanak'Israely no zahan'Andriamanitra toetra ny zanak'Israely teny am-pandehanana mankany amin'ilay tany tondra-dronono sy tantely. Ny fisehoany amin'ny karazany fa ty anankiray ty no ambarako aminareo, navelan'Andriamanitra honoana ny zanak'Israely. Tena nataon'Andriamanitra natsapa mihitsy hoe na iotika vy na iotika vanana dia tsy afaka nahita sakafo ety an-dalana ny zanak'Israely. Andriamanitra mihitsy no nanao an'izany. Zay le atao hoe fizahan-toetra na fitsapahan-toetra nataon'Andriamanitra tamin'ny zanak'Israely. Ny tanjon'Andriamanitra tamin'izany de zao hoe atraiza tokoa ny fitandreman-dreto zanak'Israely reto ny didiko. Am'izao izy eo an-tanako zao, am'izao izy milaza fa manompo ay izao. Atao ke vakitsika ny voalaza baiboly ato amin'ny boky Deutéronomie 9:5 de ny 15 sy 17 eno tsara ke voasoratra.
ary tsarovo ny lalana rehetra zay nitondrany Jehovah Andriamanitra ho anao tany anefitra izao 7 taona izao, ampanefitsy tenanao sy iza-toetranao, ary alala zay ao am-ponao na hitandrina didiny ianao na tsy ia, dia nampanefitsy tena anao izy ka namelanao onono, dia nanome anao ny mana ho aninao zay tsy fantatrao, nandrazanao ampafantariny anao fa tsy mofy ihany no iveloman'ny olona, fa zay rehetra alokan'ny vavan Jehovah no iveloman'ny olona. Tanao nampandalovon'Andriamanitra fizahan-toetra ny zanak'Israely satria tian'Andriamanitra ho fantatra hoe atraiza ny fitandreman'ny zanak'Israely ny didin'Andriamanitra na ny fitsipik'Andriamanitra zay efa napetrak'Andriamanitra taminy. No zan'Andriamanitra toetra ihany koa i Abrahama, tsika rehetra dia mahafantatra zany tantara zany. Tamin'ny 570 taona nohatra dia niteny tamin'ny Abrahama ny tompo Andriamanitra tsy to fa anome azy zanaka, anome azy faramandimby. Fa ina aseho ianao, zay le fitsapah-toetra, zay le fizahan-toetra. I Abrahama tamin'izany nanantena fa afaka volana vitsivitsy dia hitoejaza ny vadina na hoe hiteraka ny vadina, satria Andriamanitra mihitsy no efa niteny tamin'ny Abrahama fa anome azy zanaka, anome azy taranaka, ary nolazain'Andriamanitra tamin'izany fa ho marobe mihitsy ny taranaka omena azy. Kanefa dia tsy nisy, lasa ny andro, lasa ny volana, lasa ny taona, tsy nisy zanaka azon'ny Abrahama zany, ary tsy nahazo taranaka zany izy. Fitsapah-toetra zany, fizahan-toetra izany, mba amantaran'Andriamanitra ny Abrahama hoe atraiza marina ny finoan'ity lehilahy ity na nifatokiny ahy, manoloana ny teny efa nataoko taminy, manoloana ny teny fikasana zay efa nambarako. Ary nisy fotoana aza ny olona rehetra zay efa nafatra zany teny fikasana nataon'Andriamanitra tamin'ny Abrahama zany no tantarain'ny Baiboly hoe efa tsy nananteny intsony fa mbola azo taranaka Abrahama, satria efa 100 taona izy tamin'izany ary efa 90 taona tsara vadina, efa nitsajaza mihitsy ary tsara vadina. Fizahan-toetra zany ry havanao, fitsapah-toetra zany. Fa rehefa hitan'Andriamanitra fa tena nitoetra tsara i Abrahama tamin'ny finoana, tamin'ny fatokina, an'Andriamanitra sy ny teniny, dia no amarin'Andriamanitra le teniny, satria Andriamanitra tsy mba mivadika amin'ny teny alokan'ny vavany, satria Andriamanitra araka ny voalasin'ny anjely Gabriela dia mahatateraka mandrakariva ny teny efa nambarana. Dia nahazo taranaka i Abrahama, de nandeha teny ny andro, nandeha teny ny andro, nandeha teny ny volana, nandeha teny ny volana, nandeha teny ny taona, nandeha teny ny taona, de mbola nizahan-toetra azy ihany Andriamanitra, mbola nizahan-toetra ny Abrahama ihany, satria tantarain'ny Baiboly fa nangatan'Andriamanitra ny ray le zanany zay fatokana, zanaka ny famterana hoe omeo ahy io zanako io ho atao fanatitra ho ahy. Eto any am'lay tenibohitra olazaiko aminao io zanakao latokanao, lay tena tianao indrindra io mba atao fanatitra ho ahy. Fitsapah-toetra zany ry havana, fizahan-toetra zany. Andriamanitra tsy mitahaka olona atao fanatitra, tsy mitahaka olona atao fanatitra izy, fa de hoe fitsapah-toetra, fizahan-toetra le izy, mba hijeren'Andriamanitra ny Abrahama hoe tena traiza marina moa tena fahavoloana ty lehilahy ity ny anompo ahy sy ny finoan'ity lehilahy ity ary ny faneken'ity lehilahy ity ny teniko, raha ohatra ka zo zanan'le tena tiany io no angatako, omeny avy sa tsy omeny ahy, anaja avy izy sa tsy anaja. De ina nitranga, tsy nisalasala mihitsy Abrahama fa de nekeny, tena nekeny tamin'ny folo rehetra. Ary taorinan' de resy lahatra Andriamanitra, tena resy lahatra Andriamanitra, fa tena lehilahy manaika an'Andriamanitra, matoky zay lazain'Andriamanitra, makatò zay lazain'Andriamanitra ity lehilahy atao hoe i Abrahama ity. Ry havanao, tena mizahan-toetra ny olona manompo azy ny tompo Andriamanitra, hatram'izay ary hatram'izao.
zao anefa tsy mora ny fizahan-toetra na ny fitsapahatoetra entin'Andriamanitra eo amin'ny olona fa mafy, tena mamay. Ahoana ho Petera, ao am'le Petera voalohany toko faefatra dimy faharoa amby folo zay novakitsika tery aloha, hoy izy zao mivoasoratra: ry malala, aza gaga noho ny fizahan-toetra mamay zay mahazo anareo ho fitsapahatoetra, ary aza atao zavatra magaga manjo anareo zany. Aza gaga anareo ny amin'ny fitsapahatoetra mamay zay mahazo anareo, zay manjo anareo. Zany hoe tena mafy ny fizahan-toetra na ny fitsapahatoetra, mamay no filazan'ny baiboly azy. Ry mpiany malala, ianareo zay mahita sy mandre ahy am'izao ora izao, mety ho fitsapahatoetra ataon'Andriamanitra eo aminao io zavatra manjoa anao io olana, io ady, io zavatra sarotra atreanao io, na ihany ko hoe io valim-bavaka tsy mety azonao io. Mizaha toetra anao Andriamanitra satria misy zavatra tiany atongavanao, tsy mananao foana Andriamanitra, misy zavatra tiany atongavanao. Mizaha toetra anao ny Tompoandriamanitra satria misy zavatra tsara tiany ho tanterahana ny fiainanao, misy zavatra tsara ho eo tiany ho tanterahana ny fiainanao. Le nambarako taminareo teo zao de hoe no zan'Andriamanitra toetra i Abrahama satria misy zavatra tiany atongavanao, misy zavatra tsara tian'Andriamanitra hitondrana any Abrahama ao. De nanahoana tokoa moa ny fiafaran'ny Abrahama rehefa vita ny fitsapahatoetra na ny fizahan-toetra nataon'Andriamanitra azy. Izy lo marina fa tsy hoe tao anatin'ny andro vitsivitsy na vola vitsivitsy nataona vitsivitsy, fa tena naharitra mihitsy ny fitsapahatoetra na fizahan-toetra nataon'Andriamanitra tao amin'ny Abrahama, indrindra le taorinan'le teny fikasana hoe omena zanaka, omena taranaka izy. De nanahoana ho eo ny fiafaran'ny Abrahama, fiafaran'ny fiainana? Lasa loharanom-pitahina ho an'ny olona rehetra mino a Jesosy Abrahama. Zany hoe ny fitahinantsika kristianina ankehitriny io zany dia fitahina zay ntonon'Andriamanitra tamin'ny alalany Abrahama. Andao de vakitsika ny voasoratra ato amin'ny Genesis toko fa roa amby roapolo, vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy toy zao ny voalaza: andininy fa dimy amby folo ka hatramin'ny dimy fa valo amby folo, eno tsara nge amin'ny anaran'i Jesosy. De niantso any Abrahama fandro tany an-danitra lay anjelin'i Jehova ka nanao hoe: ny tenako ny anako ho Jehova, satria nanao zany zavatra zany ianao ka tsy niaro ny zanakao lailahy tokanao, dia hita ianao tokoa ao, ary amaro dia maro ny taranakao ho tahaka ny kintana eny amin'ny lanitra sy ho tahaka fasika zay namoron-dranomasina, ary ny taranakao azo ny vavadiny fahavalony. Tonga zany de fa nanaovan'Andriamanitra fianianana fa hotahina i Abrahama, hotahina be mihitsy i Abrahama, fa soava zany ry havanao. Andimy fa valo amby folo: ary amin'ny taranakao no hitahina firenena rehetra ambony tany, satria nanaiky ny teniko anao. Nataon'Andriamanitra loharanom-pitahina ho an'ny olona rehetra zay mino a Jesosy Kristy i Abrahama. Ry havanao, ao ambadiky ny fizahan-toetra na fitsapahatoetra de misy fahasoavam-be, misy fitahina be. Tahaka zany ihany ko Davida, taorinany fitsapahatoetra na ny fizahan-toetra nataon'Andriamanitra teo aminy dia notahina be izy. Andao ke vakitsika ny Salamy fahina amby enimpolo hoe: de ny andininy fafolo, faraiky amby folo, faharoa amby folo, eno tsara ke voasoratra hoe: fa efa nizaha toetra na ianao Andriamanitra, efa nanadio anay ianao tahaka fa nadio volafotsy am'meny, efa napitra anay tamin'ny fandiky ianao, efa nanisy eta mavetra teo ambalahanay ianao, efa nampandeha ny olona nitsaka ny lohanay ianao, nandeha namaky ny afo sy ny rano izay, fa nitondranay nivoaka ho amin'ny fitahina mahatretrika ianao. Fa nitondranay ho amin'ny fitahina, fa nitondranay nivoaka ho amin'ny fitahina matretrika ianao. Noho zany amin'ny mampanopin'Andriamanitra de mampaheranareo rehetrarehetra zay mahita sy mandray ahy
ay ao amty androan'io ty hoe sakivy zany ianao na miemitra sy miverindalana manoloana andreo olona reo ady nareo zavatraritra zay natreanao fa fizahan-toetra sy fitsapahan-toetra daholo reny de hoy aho hoe manana faharetana sy finoana eo amin'ny fampona ny tompo eo ampiandrasana ny fatatyarany teny fikasan'Andriamanitra ny voninatrany ho an'Andriamanitra irery any fa ity ihany koa nefa misy zavatra tsy maintsy fatarinao eno tsara misy zavatra tsy maintsy fatarinao ty misy am'ireny olana ady zavatra sarotra zay mahazo antsika ireny no tsy fizahan-toetra intsony fa devoly miasa tena hoe devoly miasa no ilazako azy raha ohatra ka amantonany ary tsy misy fitsarana mihitsy lay olana lay ady lay zavatra sarotra zay atreanao devoly miasa ihany koa no ilazako azy raha ohatra ka io zavatra hafahafa zay misy aminao io ka hoe hitanao eo am'ireo prêt-à-pot aminao na hita ihany ko ao am'ireo fianakavianao ohatra kaiky ity lazaiko ity hoe tsy matsangana tokantrano na rava-tokantrano daholo na ianao na reo prêt-à-pot aminao de zany zavatra zany ihany ko de mitranga sy miseho am'ireo zanaky ny prêt-à-pot am'ray aman-dreninao tsy fizahan-toetra zany fa tena devoly miasa mihitsy ka ny vaolana de ty raha ohatra ka tena devoly miasa ndray le izy dia ilaina ilika ilaina roana ilaina voaka hiala eo aminao hiala eo amin'ny ankonanao hiala eo anaty tokantranonao ny devoly satria raha tsy miala izy dia entinao mandramaty ny olana ny ady na ny zavatsarotra hitantara zavatra misy aminareo inga eo mialony amaranako ny fampianarany ndre mandeha nytoriteny tamin'iny faritra loatra iny dia tonga tao amina tokantrano anankiray ao tokantranona mpino kristianina avy amin'ny fiangonana ravavy ka rehefa tonga tao ao dia karaza le olona resan'ny fiainana izy ireo tena resan'ny fiainana kanefa mba manana tany lehibe ihany tany fambolena tao aloatra izy mba manana fototrasa tena mampidi-bola tsara lay raim-pianakaviana fa de zay mahantra sahirana zareo de tantarain'lay raim-pianakaviana lay rem-pianakaviana ihany ko hoe no ny fandeferanay be nge paster matokany sahirana tako zao hoe be de be ny olona nananay vola eto amty fatra loatra ity fa tsy misy mame volanay tozao amy karazany zavatra tantarainy fa rehefa tena nandinika ao de hoy aho hoe tsy fizahan-toetra zao zavatra mahazo andretolondreto zao fa tena devoly miasa de nataoka fampianarana entiko mandresy lahatra azy ireo fa tsy fizahan-toetra fa tena devoly miasa de vity zay de nataoko ny vavaka de nyroako ny fanaratsy tamin'ireo fianakavian'ireo niala tao amin'ny tranony ary manana atelier fitotom-bary ihany kory zareo tam'izany fa saingy atelier tsy mampidi-bola raha misy vary totonao na provandy ho totonao de tavandrainy olona mory tena mafy am'jareo mihitsy zavatra nitranga tam'izany fa isorana ny tompo herinandro fotsiny taorina ny vavaka natao azy taorina ny fanoerana ny devoly de niova tantara-pianandreo olona ireo lasa nidiram-bola amina million lasa natsangan zavatra lasa nanana fananana no tantarainy tamin'ny avany tetetanynarivo zany hoe zany de fahasoavana lehibe noraisiny zany hoe mba atao fitokany pasteranareo fa tena fahasoavana be mihitsy a no nyraisinay rehefa nivavaka ao anay ry zareo satria ny anabavy ny olo lehilahy io dia mpivavaka atao fiangonana misy anay ka hitanao am'izany fa misy ny tena hoe fizahan-toetra fa misy kosa tena devoly raha fizahan-toetra manana faretana ary raha fantatrao fa devoly tsara aminao ny miona aminay afanay mampahiranao sy mivavako anao tsara aminao ny mamonjy fitoam-pivavana tao anay fiangonana RHEFI Androndrakely mba atonga n'ireo fany aratsy ho resy tosika hiala tanteraka eo aminao satria mpino kristiana ianao ny fiainanao zany natao tsara natao tafita natao lasa lavitra natao fiderana sy ho famizam-boninahitra an'Andriamanitra zay zany niafatra netiko anareo tam'ty androandroany ity fa hivavaka ho anareo azy am'izao fotoana zao apetrao fonao ny tananao
apetra mifonareo ary mino fa amin'ny alalan'izao vavaka ataoko zao de hiasany herin'andriamanitra ampaheranao izy raha fizahan-toetra zao mahazo anao zao ary ho resitosika ny devoly ka iova tantaranao raha devoly miasa no foto zao olana ady zavatra sarotra treanao zao matoky hiasan'ny tompo aondre lohanao tompoko ry andriamanitra raiky malala rainay masina zay ny an-danitro miantso anao amin'ny anaran'i jesosy kristy ao mamino raha fo amin'ny olona rehetra zay nandre ny tenao androany anao aseho fa tena ty azy anao aseho fa tena ty azy anao raha fizahan-toetra zao zavatra manjo azy ao tompo de aoka mandiaza faninao masina ilaza amin'ny faninao masina mba tsy hokivy izy mba tsy hitan'olika izy na hemitra sy verin-dalana izy fa hijoro tsara tahaka andry davida hijoro tsara hitoetra tsara tahaka andry abrahama aharitra tsara iandry ny fahateterany teny fitiasanao andriamanitra ampaherezy ny olonao ampaherezy ny olonao fa raha devoly kosa no ambadiko zao olana ady zavatra sarotra atreny zao androany mamindra-fo amin'ny anao mandidy ny devoly miasa miala amin'ny olona tsiraray avy miala ny devoly mpitondra olana mpitondra ady ary mpitondra zavatra sarotra miala amin'ny tenany olona miala amin'ny ankonany olona miala amin'ny tokantran'ny olona amin'ny anaran'i jesosy kristy avy any nazareta tompo andriamanitra tonga ny fotoana hitsonjovanao ny olonao ary hitahinao azy ka dia misaotra sy mamivonatra anao ao ho andreo zay marary avako manokana sy dranona amin'ny anaran'i jesosy izy esorona aminy ny herin'ny aretina hatrany atapidoka hatrany Alahady hatrany anatin'ny tenany any miala amin'ny anaran'i jesosy misaotra raiky misaotra raina eo fa tsara mpanao tsara ianao misaotra tompo halleloia amen zay zany tompoko ny fotoanantsika tamin'ity androandroany etika dia mametraka ny mandram-piona manao velomanareo amin'ny herin'indray tompoko teo afaka va ianao teo afaka va ianao fandarany iarana fiangonana RHEFI Androndrakely